Tany kosa ny fampalalam vaovao tsy mitsahatra manatsara ny fomba fiasany ny avy eo anivon'ny knapsa nisy ary ny fanomezana fanofanana manokana ho an'ireo mpamily avy amin'ny masoivosy avy amin'ny tendronosy ihany koa. Ny tanjona dia ny ampianana ny lozam-pifamoivozana mandritra ny fanatanterahana iraka any anivon'ny faritra maro manerana nosy. Naharitra roa andro ny fanofanana ireo chauffeur eo anivon'ny knaps avy amin'ny lafivalonosy. Atrikasa karakarain'ny département administratif entina indrindra anabeazam-boa sy ampitomboana fahalalana ireo mpianasan'ny knaps eo amin'ny lafin'ny teknika sy ara-piatohana. Mikasika ny teknika, ao amin'ny motera, mikasika ny zavatra rehetra tokony ampikasina ny tômôbily no nampahafantarina an'ireto mpamily ireto tena amin'ny siège tena amin'ny garage ny knaps. Androany kosa zany dia natokana mikasika an'ity assurance ny havana sy ny groupe andriambalo ity. Eto zany dia ampahafantarina anazy ny tokony fantatsiny raha sendra misy olana mpamily miaraka amin'ny tômôbily any an-dalana lavitra be akodaodany, ino ny tokony fantatry, ino ny tokony ataony. Efa fomba fanaon'ny knaps isan-taona ny fiofanana toy izao noho ny fivoaran'ny teknôlôjia. Nahatongavana solotena avokoa ireo masivosy tendro 70 manerana ny nosy. Amin'izay fitondrana fiara zay moa zany dia hiezaky ny tegnanay amin'izay fitondrana fiara zay mihampihena ny taux d'accident ato amin'ny servisy hiasanay izay ato amin'ny knaps zany. Ankoatra ny resaka mekanika dia ny fanina manokana momba ny code de prévoyance sosiala na ny lalan'ny fehina ara-tsosialany koa ireto chauffeur ireto.